Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray no anohizantsika ny fampahalalam-baovao. Anisan'ny mampitaraina ireo mpanjifa ny filaharana eny amin'ny biraon'ny Jirama isam-bolana rehefa handoa amin'ny jiro sy rano. Manoloana izany indrindra dia nampahatsiahy ny Jirama fa azo atao tsara ny fandoavana izay saran'ny jiro sy rano izay amin'ny alalan'ny finday. Misy ny fiaraha-miasa amin'ireo mpandraharaha eo amin'ny fifandraisana toy ny Orange Madagascar. Mahasahana ny tontolom-piainanao amin'ny lafiny rehetra ny fampiasana ny jiro sy rano. Ohatra tsotra ny amin'izany, ny fahitalavitra izay jerenao sy ny ankohonanao isan'andro, ny lamba izay sasana sy pasohanao, izay mampiasa herinaratra sy rano. Ary hanazava bebe kokoa momba an'izany ny tompon'andraikitra amin'ny serasera. Amin'ny maha service public an'ny Jirama dia miezaka hatrany ny Jirama manatsara sy manome fahafaham-po ny mpanjifa ahafahana mandoa ny facture amin'ny alalan'ny Orange Money. Manamora ny fiainanao tokoa ny fiaraha-miasan'ny Jirama sy ny Orange Money satria amin'izay toerana misy anao, afaka mandoa facture an'ny Jirama ianao na eny an-dalambe, na anaty fiara fitaterana, na any am-piasana ary koa any am-pialan-tsasatra eny amoron-drano. Ity mpanjifa ity dia mampiasa ny tolotra Orange Money ka ho atorony antsika ny fomba fanatanterahana izany. Tsindrio ny #144#, avy eo ny 3, avy eo ny 2. Andoa facture, tsindrio ny référence client, ampidiro ny référence encaissement, safidio ny facture ho aloha, ampidiro ny code miafina. Inona kosa ny tombontsoa azonao amin'ny fampiasana izany? Mividy malaky jiaby antsika zalahy ein! Hanefa facture-n'ny Jirama amin'ny alalan'ny Orange Money. Azo atokisana izy ity, boka avy eo tsy mifidy lera, tsy mifidy place. Nikaroka ny vahaolana izahay eto anivon'ny Jirama sy ny ao amin'ny Orange Money ny hahafahana manatsaratsara kokoa an'izay fifandraisanay amin'ny mpanjifa izany. Noho izany dia amin'izao fotoana izao izany dia efa azon'ny mpanjifa atao tsara ny manamarina ny facture izay efa nalohany tamin'ny alalan'ny finday amin'ny alalan'ny Orange Money. Araka ny voalazan'ny talen'ny seraseran'ny Jirama dia aoriana nandoavanao ilay facture ka mbola tonga hanapaka ilay jiro ny Jirama dia azonao atao tsara mihitsy manamarina amin'ny alalan'ny finday misy Orange fa tsy misy facture tsy voaloa intsony ianao. Ataonao fotsiny ny code de vérification Orange. Tsindrio #144# ho an'ireo izay manana Orange Money rehetra. Avy eo ny 3. Tsindrio ny 2. Tsindrio ny 4 na tsindrio #227# natao ho an'ny laharana Orange rehetra. Tsindrio ny référence client ary farano amin'ny référence encaissement. Mirindra tokoa ny fiaraha-miasa amin'ny Jirama sy ny Orange Money ary miezaka hatrany manamora ny fiainanao.